Ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RTA manolotra ny arahaba tompoko. Arahanareo ato anatin'ity 1950 ity ary fa samy miaiky ny tsy fahitan'ny vondrona SADC vahaolana amin'ny toetra ara-politika eto Madagasikara, na ny mpandinika fiarahamonina Paul Rabary na ny mpandinika ara-politika Gilbert Raharzatovo. Olona telo omaly alina no naratra vokatry ny fipoahana bomba vita tanana teny anoloan'ny hôtely Le Glacier Analakely. Manomboka mandotsy kelikely ny vola tokony efainy amin'ny fer na fond d'entretien routier amin'izao fotoana ireo mpandraharahan'ny solika. Vokatry izany dia manana vola 2,000 tapitrisa ariary ity tahiry ity hiatrehana ny fikojakojana ny lalana. Ary any ivelany, ny tokona tsy namoaka gazety tato anatin'ny 2 andro ireo gazety mpanohana ny filoha ivoariana teo aloha Gbagbo, anoherana ny herisetra miatra amin'ny gazety any Côte d'Ivoire. Na ny mpandinika politika Gilbert Raharzatovo na ny mpandinika fiarahamonina Paul Rabary dia samy miaiky fa tsy nisy vokatra ho an'i Madagasikara ny fionana tany Seychelles sy Maputo farany teo. Ho an'i Gilbert Raharzatovo dia ny fionan'ny samy malagasy eto Madagasikara ihany no ahafahana mikaroka vahaolana ho an'ny firenena ka ny FFKM no tokony hanao ny fanelanelanany. Ny mpandinika fiarahamonina Paul Rabary etsy an-daniny namafy fa tsy mahavà ny olana misy eto amin'ny firenena malagasy ny vondrona SADC satria tsy afaka ny ny fomba fijerin'ireo mpifanandrina mivantana dia ny filoha Teteza Mita Andry Rajoelina sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana io vondrona io. Riantsora Milson. Tsy afaka ny ampitovy fomba fijery momba ny famahanan'ny krizy ny filohan'ny Teteza Mita sy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana araka ny fanazavany mpandinika fiarahamonina Paul Rabary. Midika izany ho azy fa tsy nisy ny vahaolana nandrasana tamin'ny fionana tany Seychelles sy Maputo farany teo. Tapidalakale noho izany ny vondrona SADC mifanelanelanana satria mbola hifandirana foana hatramin'izao ny fampiarana ny 520 sy 20 ary 540 ao amin'ny sorodalana. Tsy antsony ny adevitra amin'izao fotoana izao ary niezaka atao rehetra fitondrana ny raha anatin'izany adevitra izany dia ezaka diso sy lalana diso satria na tiana na tsy tiana raha mbola eo fitondrana Andry Rajoelina tsy ho tafafemety midasika andro Marc Ravalomanana. Samy efa miaika anefa ny rotota fa ny fifidianana ihany ny varavarana ivoahana amin'ny krizy araka ny fahitan'ny mpandalina politika Gilbert Raharzatovo. Ny fomba hatanteraka izany ao anatin'ny filaminana nefa ny mbola tsy azo antoka hatramin'izao ny tenany. Tokony hisy noho izany ny fionan'ny samy malagasy eto Madagasikara mandra-pahatonga ireo tetỳ androm-pifidianana ireo ary afindra ny SADC amin'ny FFKM ny fahefana hanao ny fanelanelanana. Tsy tokony hidika izay hoe dia tena tsy nahavita azy ny SADC zany fa ho raisin'ny FFKM tsy izay ny dikany fa hoe ny matoa manao ny malgaso malgaso dia tsy misy zavatra azontsika atao tsinitsinina nanomboka atao amin'ilay intsy mandra-pahatonga ny feuille de route. Ho an'i Paul Rabary dia tsy tokony hirotsaka hofidiana na ny filohan'ny Teteza Mita na ny filoha teo aloha Ravalomanana Marc. Tsy hitondra fitoniana eto amin'ny firenena nefa izany fanakanana tsy firotsahana izany ho an'i Gilbert Raharzatovo. Ny poahana bomba vita tanana maly tamin'ny folo ora latsaka fehefany alina nanoloana ny tranombarotra iray eo ampitan'ny hôtel Le Glacier. Anatin'ny fanadihadiana hamantarana izay tompon'antoka tamin'ny fametrahany bomba io amin'izao fotoana izao ny eto amin'ny IBC Anosy izay mitazona ny ambin'ilay bomba nipoaka. Ny fony tanaty sakosy ary nisy nametraka tao ambanin'ny fiara iray nijanona nanoloana ny hôtel Le Glacier io bomba io araka ny tatitry ny mpitandro ny filaminana avy amin'ny komisariahan'ny boriboritany voalohany. Tamin'ny 7 ora latsaka fehefany anefa dia nisy ankizy mpirenireny nandray io sakosy io ka nitondra azy niampita teto amin'ity toerana ity izay nanosika ireo mpitandro ny filaminana hanenjika io ankizy io. Tamin'ny fisavana nataon'izy ireo no nahafantarana fa bomba ny tao anatin'ilay sakosy. Olon-tsotra roa sy mpanao gazety iray no naratra rehefa nipoaka ilay bomba ora iray tao aorian'izay. Tsy nahafeny fisakanana ny fipoahan'io bomba io rahateo ireo mpitandro ny filaminana tonga teny an-toerana. Tsy hoe polisy rehetrarehetra dia afaka midésamorcer azy daholo dia hoe ilay spécialiste nianatra n'ilay zavatra zany izay no nandrasanay tamin'ny alina hoe fikitika n'ilay bomba fa zavatra saripady ary mety manahirana mihitsy ilay fikitikitianana io dia izay no tonga dia rehetrarehetra hoe niatry fotsiny hoe niasiren'ilay nametraka an'ilay périmètre de sécurité zany dia miandry an'ilay spécialiste.
Fikambanana niorina tamin'ny taona 3 ny fikambanana Remède, fikambanana izay natao hikolokolo sy hanatsara ny fahaiza-manaon'ireo mpitsabo eto Madagasikara. Amolavolana ny mpitsabo afaka miatrika ny sehatra rehetra na ny ara-tsosialy na ny ara-kolontsaina no nijoroany io fikambanana io. Ilaina ny fifanakalozana traikefa sy fahaiza-manao ho an'ireo mpianatra ho mpitsabo sy mpitsabo am-perinasa mba ahafahana manaraka ny fivoaran'ny teknôlôjia mpitsaboana. Mbola olana nefa ny tsy fahampian'ny mpitsabo eto Madagasikara. Aina Ratsimbazafy. Ilaina ny fizarana traikefa ho an'ireo mpitsabo sy ireo mpianatra ho mpitsabo araka ny hevitry ny fikambanan'ny mpianatra ho mpitsabo sy mpitsabo Remède eto Madagasikara mba ahafahana manitatra ny fahalalana. Mivoatra ny fiarahamonina sy ny teknika mpitsaboana ka tokony hivoatra manaraka izany ny fahaiza-manaon'ny mpitsabo araka ny nambaran'ny talen'ny kabinetra ministeran'ny fahasalamana. Antony nanaovan'ity fikambanana ity ny famoriana ireo mpitsabo sy mpianatra ho mpitsabo androany. Misy efampitaina zany hoe izao ny zavatra tokony atao dia na dia manano sarotra izay zavatra izay dia tsy maintsy atao ny fitsaboana. Dia misy ny fitiliana tsy misy eto Madagasikara kanefa kosa dia ny dokotera dia miezaka hatrany fantatra ina mahazo an'ilay marary dia miaina amin'izay misy eo aloha dia hatreto aloha dia mbola mety foana ilay izy. Anisan'ny olana manahirana mpitsabo eto Madagasikara ny tsy fahampian'ny fitaovana, indrindra fa ireo manaraka ny teknôlôjia vaovao. Na izany aiza nefa dia mifanantsahana amin'ny fahaizan'ny mpitsabo any ivelany ny fahaizan'ny mpitsabo nianatra sy miasa eto Madagasikara raha nambarany fikambanana Remède, ary tsy hanano sarotra ho azy ireo ny ampiasa ny fitaovam-pitsaboana manaraka ny teknôlôjia vaovao rehefa misy izany eto Madagasikara. Ankoatran'io olana io dia vitsy ny mpitsabo eto Madagasikara, indrindra fa ireo manam-pahaizana manokana na spesialista. Raha ny isany aloha dia maro ihany izahay no mpandidy, fa na izany na tsy izany mbola misy ihany ny toerana tsy misy. Ny fanjakana moa dia tsy mitsahatra ny manao ezaka mba ahafahana mampitombo ny isan'ireo manam-pahaizana ireo. Mbola tsy ampy aloha nefa izy hatreto. Noho ny antony samihafa ankoatr'izay dia misafidy ny asany ivelany ireo mpitsabo malagasy, indrindra fa ireo manam-pahaizana manokana na spesialista. Tapa-kevitra ny Iverina Hosodoko i Joastin Fampionina 20 taona aty aoriany nanaovan'ny sary farany. Avy hatrany dia nitanterahany ity mpahay kanto ara-kendrika amam-bika ity ny faniriany andranty irery amin'ny toerana iray ny asa tanany raha toa ka niara-nanao fampiratiana tamina mpanakanto hafa foana izy hatramin'izay. Tsy hay faharitana ny karaza-kanto voakariny Joastin Fampionina noho izy mampifangaro karazana teknika fandokoana sy fanaovan-tsary. Anjarany no mampiseho ny asa tanany etsy amin'ny Izary Galerie mandritra ny tapaka-ity volana aogositra ity. Ary ao anatin'ity fanadihadiany tantely Rasoanaivo ity ary miendrika isehoana izany vezivezim-panahy izany. Sary hosodoko 12 no harantin'ny Joastin Fampionina etsy Analakely. Sary hosodoko izay tsy voafehin'ny teknika iray fa manafangaro ny fikirakirana ny peinture à l'huile sy ny acrylique, manambatra ny abstrait sy ny réalisme ary mampivady ny collage sy ny fandokoana. Tsy voatery ho miendrika efajoro ny asa famoronan'ity mpanakanto ity, fa ny aingam-panahiny no avelan'ny baiko azy hamoaka endrika toy izao. Ity sary iray antsoina hoe masonjoany ohatra dia ahitana ny fitaovana ilaina sy ny dingana rahina ahazoan'ny tovovavy manaingo ny tarehany toy izao. Sary iray mamaly aloha hevitry ny fampiratiany hoe vezivezim-panahy. Vezivezim-panahy zany hoe mivezivezy ny fanahy, rehefa mivezivezy ny fanahy be da be ny zavatra hitany sy takany dia izay zavatra izay zany no ezahako ho avoaka tsara. Antaonany maro no nanangonan'ny Joastin ireto akora ampiasainy ireto manerana ny Madagasikara. Ny fanaovana sary amin'ny alalan'ny voan-java-maniry toy izao no famantarana fa azy ny hosodoko iray. Tsy maintsy ahitana zava-mananaina ankoatr'izay eo amin'ny sariny mba hampiaina azy. 20 taona lasa nefa dia nafoy ny mpamorona ireto sary ireto ny hosodoko, niova hevitra izy ankehitriny ka izao niverina namorona izao indray. Raha nijanonareo 20 taona dia lasa hitrehitra ihany hoe maninona no misy olona tsy hanasa be da be tsy manan-katao. Za izay nomen'Andriamanitra n'ity talenta ity no mametraka n'ilay talenta, mampirina azy tsy mampiasa azy. Izay nieritreritra izay nahatonga anahy hoe alao avoaka n'ilay talenta. Ity ny fampiratiana n'olon-tokana voalohany nataon'i Joastin Fampionina. Hoentina aminareo ao anatin'ny fitim-baovao fa mandotsy kelikely ny vola tokony alohany amin'ny fer na ny fond d'entretien routier amin'izao fotoana ireo mpandraharahan'ny solika. Afaka miaraka ny fitrandrahana renan-kibon'ny tany sy ny fiarovana ny tontolo iainana araka nambaran'ny fikambanana WWF raha misy politika mazava apetraky ny fanjakana ary misokatra amin'ny mpanakanto vahiny manomboka amin'ity taona ity ny festival mamahoaka izay atao any Antsirabe.
Efa afaka manefa tsikelikely ny vola tokony alohany amin'ny fond d'entretien routier na ny fer ny vondron'ny mpandraranosolika amin'izao fotoana araka anambaran'ny ministry ny asa vaventy. Vola mitentina 2,000 tapitrisa ariary vokatra izany no efa vonona hiatrehana ny fanarenana ny lalana simba rehetra manerana ny Madagasikara. Asa fanarenana izay atomboka amin'ny volana septambra izao araka anambarany ka ireo lalam-pirenena be mpampiasa indrindra toy ny lalam-pirenena faharoa sy fahaefatra ary fahaenina sy fahafito no atao lahara-pahamehana amin'izany. Mbola mitohy etsy andanin'izay ny famatsim-bola avy amin'ireo mpiara-miombonantoka vahiny. Ho avy eto Madagasikara ny tapaky ny volana septambra izao ohatra ny solotenan'ny banky iraisam-pirenena sy ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana anao tombana ny tetipolo ilaina amin'ny fanamboarana ny lalana 400 kilometatra mampitohy an'ny Morondava sy Toliary. Azo atao tsara ny miaro ny tontolo iainana rehefa misy ny fitiliana fitrandrahana na fitrandrahana renan'ny kibon-tany araka ny fanazavany tahirim-bola iraisam-pirenena momba ny fiarovana ny zavaboary sy ny tontolo iainana na ny WWF. Ny ankamaroan'ireo tetikasa momba ny fitrandrahana renan'ny kibon-tany eto Madagasikara amin'izao fotoana dia manatanteraka ny fitiliana ho fiarovana ny tontolo iainana raha ny fanazavany WWF. Anjaran'ny fanjakana nefa no manao ny paikady sy politika iarovana ny tontolo iainana raha toa ka hampitombo ny fitrandrahana ny renan'ny kibon-tany i Madagasikara mba tsy hasimba ny tontolo iainana. Natao omaly ny fampandehanana ny fifanaraha-piara-miasa eo amin'ny WWF sy ny ministeran'ny renan'ny kibon-tany momba ny tombany eo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Misokatra amin'ny mpanakanto vahiny manomboka izao ny festival Mamahoaka, hetsika ara-kolontsaina mampiavaka ny tanàna Antsirabe izay fanao isan-taona ary tonga amin'ny andiany fahaefatra amin'ity taona ity. Ny tarika Grovelele avy atsy amin'ny nosy La Réunion, mpivony Sega Maloya no ifanakalotra kefa amin'ny mpanao vakisova sy tandonaka avy amin'ny faritra Vakinankaratra. Mpanakanto malagasy ampolony avy amin'ny faritra hafa toy ireo avy amin'ny festival Rebeke any Atsimo sy ny festival Langareto eto Andrenivohitra no hanome aina ny festival Mamahoaka mandritra ny atelona amin'ny farany ity volana ity. Amin'ireo maresaka avy any ivelany, ny tokona tsy namoaka